Gasy Rakoto. Hafatra avy amin'ny Brigade anti-piratage eo anivon'ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina. Mampigadra enim-bolana hatramin'ny roa taona ny fivarotana sy fanjifana kapila mangirana hosoka. Ny fanaovana dika mitovy sy fivarotana boky tsy nahazahoana alalana. Ny fampidirana hira sy horonantsary eny amoron-dalana. Aoka izay ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny sangan'asa voaaro. Filan-kevitra, zéro 33 64 951 47. Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao amin'ity herinandro ity. Rangomaina sa taolam-panavy? Rangomaina sa taolam-panavy? Diam-peniny itokiana natoky Gérard Rabemanantsoa. Ireo mpilalao, Miony, Louise, Gaston, Alain, Jacquies. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Oay! Eh, misaotra an'Andriamanitra. Johary, fa inona no hitanao tao anaty findainao no toa mibitaka mihitsy ity ianao? Tsy izany re ry mama fa nivaly androany ilay examen nataonay farany teo iny ah. Fa ny tena nampibitaka ahy teo an, ny fahitako fa validé daholo ny EC-ako rehetra raha araka ilay affiche nozarain'ny délégué de classe-nay iny. Izany hoe 30 crédits izany sisa ny enjehiko amin'io semestre farany io dia fenoko ny crédit hanaovana ny mémoire hipasiako M1. Hay kosa! Dia arahabaina izany e! Etsy aloha horohoko mihitsy ny zanako. Humm. Tohizo foana ny ezaka e! Aza mihemotra izany mihitsy an! Eh! Fitaintainana tokoa ange ry mama izay nandrasana an'io valiana io izay e! Za io aza efa nivonona ny hamerina mihitsy satria tsy nampoizina daholo ny sujet mipoitra tany. Za aloha dia efa nametraka fitokisana taminao e! Sady zaza mahay mantsy ianao no manam-pahendrena. Tena diso loatra indray angamba aza ry mama. Na dia olon-tiana aza tsy misy mandrak'ity ny androaniko. Tsy mbola manana e! Na saro-kenatra loatra koa angamba? Tsisy mahamaika re izany e! Ataovy tsara fotsiny ny fianarana. Io mantsy no atoky ny hoavinao sy izay ho vadinao. Tia ahy eto fa ny tovovavy indray aza no hanatona anao aoriana kely eo. Johary koa ange tsy hoe ratsy e! Izy, mama koa izany dia manao izay hampibara-mena ny takolaka eo fotsiny ko! Ohatra e, toa mibara-mena hatramin'ny sofinao mihitsy aza ko! Ataovy an-doha foana ilay tanjona napetrakao tamin'ny fiandohan'ity taom-pianarana ity an! Andeha ho aiza moa? Hanao fianarana any ivelany re ry mama a! Izay indrindra. Raha mitohy mantsy izao fikirizanao izao an, dia azo antoka fa ho tafiditra isan'ireo mpianatra mendrika afaka misitraka an'ilay vatsim-pianarana any ivelany ianao. Enga anie ry mama! Any amin'ny firenena inona tokoa moa no misy an'ilay oniversite rahavavin'io ianaranareo io? Hay ve e! Any Soisy? Hay! Mitsodrano anao sady aho ry Johary a! Mino aho fa ho tanterahin'ilay Tompontsika ny fanirianao raha hitany fa mahasoa anao izany an! Tsy mitsahatra mivavaka ho anao aho. Misaotra betsaka re ry mama a! Eh, inona indray izao ilay mampiseto ka? Aa! Mbola velom-pisaorana anao sy Dada Raymond foana re ry mama hatramin'izao a! Tamin'ny halehiben'ny fitiavanareo ahy. Misaotra fa raha tsy teo nareo dia mety tsy ho toa izao mihitsy ny fiainako. Tsy nikely aina nareo fa nitaiza sy nahalehibe ahy. Eny na dia eny na dia tsy naloaky ny kibonareo aza, tsy nataonareo toy ny zanak'ikala hafa fa noraisinareo tahaky ny zanaka naterakareo mihitsy e! Hay, tsy misy tokony hisaoranao re izany e! Ianao aza no mendri-pisaorana satria na ireo zanaka naloaky ny kiboko aza mantsy tsy nisy nahavita nanosy nitia ahy nihoatra anao. Nitsiky izay Raymond vadiko any amin'ny misy azy any raha nandre an'izany teninao izany. Tsy nanenina izay nanangana anao ho zanaka fa tohizo foana ny fahendrena anaka a. Misaotra re ry mama a. Oay! Andraso tokoa aloha ianao rosoko kafe e! Nataoko maherihery amin'ilay itiavanao azy mihitsy an! Hay ve mbola nataon'i mama ihany ilay izy e! Za ange efa hitsangana eto hikarakara azy mihitsy e! Ka nojereko ianao mbola raikitra teo am-pototr'iny finday iny ko! Hay tokoa moa! Io e! Aa! Dia efa io koa ny mofo. Misaotra re ry mama. Aa mba mangina amin'izay moa e! Hum, hiantsoako an-dRafotsy be eo ange ianao farany e! Mangina hoa! Hum, antsoiko izy a! Tena ho antsoiko a! Iny ary izy rehefa tsy mety mangina eo a! Iny izy fa tamy mangina haingana! Mangina! Hum, dia izao a, dia aza madiditra intsony amin'ny manaraka raha tsy te ho voakapoky neny, zany a! Zany aza moa no ataonao ka aiza le zaza no tsy hatahotra fadiranovana ny renibeny? Ataonao biby fatahorana mihitsy le ramatoa be. Eh! Tsy Feramalala kosa ve ry Doara fa saka kely rano anie ry Ravoahangy reninao iny e! Ka aiza moa no tsy ataon'ny olona biby fatahorana? Sarotiny ery izy rehefa mba misy mikitika kely ireo voankazo maniry eo an-tokotaniny ireo. Ireo ankizy bedibedesiny ireo ihany anefa avy eo no indraminy rehefa ohatra hoe hioty ny voankazo izy. Ianao koa vo? Mpanofa trano amin'izany, huh! Sasatry ny miala. Ianao koa dia efa matavy filaza ery ko. Ny an'ireo ankizy ireo kosa ange ry Vivy voankazo mbola tsy tokony ho tangosana akory dia efa iniany eny e. Sady tsy miera akory ry zareo. Ka nahoana moa no tsy ho tezitry mama ka. Fananany daholo rahateo ireo ka rariny izy raha sarotiny, ny fahaterana koa mitaky. Ordoir a! Ka zay anie no maha ankizy ny ankizy e! Na paiso mbola manta aza dia laniny eny am-potony. Raha ny mahakasika ny mpanofa trano indray, angaha moa tsy tsaroanao fa mpiavy sy mpila ravinahitra ny ankamaroan'ny olona nanofa an'io trano ipetrahana io? Hum! Inona koa fa rafotsy be io mihitsy no mpila voatsiary e! Ss! Dia aza ataonao an'izany rafotsy be rafotsy be izany koa rangahy le reniko fa manana ny anarany ange izy e! Efa hita fa rafotsy be ka mbola inona indray e! Inona koa fa tsy fitiavana azy mihitsy ny anao no betsaka e! Humm diso mihitsy ianao fa tsisy an'izany e! Za aloha tsy de manome tsiny azy zany a! Tsy mora ange zany nitaiza sy namelona zaza telo zany e! Efatra miampy an'i Johary, nitana ny anjara toeran'ny raim-pianakaviana hatramin'ny nahafatesan'i Dada ka lasa nasiaka tsy fidiny. Zay nefa tamin'izany mbola tsy nisy nahavelon-tena. Izy moa tsy nanambady mihitsy fa izay hahatafita no nimasoany. Eny e, manaiky an'izany aho. Nanana herim-po tokoa aloha izy nahatafita anareo e. Izy rahateo moa tafiditra mpiasam-panjakana taty aoriana ko. Noho ny fitahian'Andriamanitra. Ha! Izany eo ihany fa hono tokoa e! Ho avy aty ihany ve izany izy mianadahy zokinao amin'ilay tsingerin-taonan-dRafotsy be io? Oay, mama mantsy e! Ee, Vao azoko an-telefaonina teo mihitsy ry zareo dia sady tsy maintsy mankaty koa ireny e! Amin'io andro io ihany mantsy no ahafahana manararaotra miresaka an'ilay fandehany amin'i Mama e! Hay tokoa moa! Hitako eto sahady ny valin-tenin-dRafotsy be ny amin'iny fa dia efa miomàna a! Aiza no tsy hilefitra eo izy rehefa miara-mitaky izay telo mianadahy fa ianao koa o! Tsofy amin'izay raha ny labozia ry mama a! Oe! Dia arahabaina ry mama nahatratra ny tsingerin-taona. Enga anie ka hatratra mitsingeringerina dia hifanatitra amin'ny zanaka aman-jafy e! Misaotra re izy mianakavy a! Manohina ny foko loatra izao fihetsikareo izao. Io indray mama a! Enga anie nareo taranako mba hahomby amin'izay zavatra kasaina dia mba hifankatia sy hifanara-tsaina hatrany e! Ary aza asiana ranomaso moa e! Eka, azarao amin'izay ary ilay mofo mamy e! Andraso kely aloha e! Saika adino ny sary. Alefaso ary e! Alefaso. Zay! Hum. Doara a! Mba angalao didina mofo kely ery nge za e! Malaina be any ankeny amin'ity zaza pendina be ity. Hum! Pehiny indray mandeha eo angamba io dia milatsaka tsy misy ho raisina. Andraso vetivety ary e! Zay! Reto, reto ary ny mofo maminareo mianaka e! Misaotra. Inona indray izao no mahavariana anao any ry Claude any an? Toa any foana tsinona ny masonao ko. Aa! Variana ihany aho mandinika ny fiainan'ilay anabavinareo ka. Fa ahoana? Dia tsy sasatra mihitsy ikala ny miova lehilahy an! Asa aza izao raha vadin'iza indray io entiny ety io. Sady amin'izay ange dia tsy mahalala menatra mihitsy ry Doara e! Io indray ianao sy ilay midikiditra amin'ny fiainan'ny olona a! Fa nga koa moa zao misy soratra eo amin'ny tapik'andron'io bandy io hoe efa manambady no maika ery zato vadiko mamoaka didim-pitsarana ka! Mora fantatra foana ny lehilahy efa manambady sy niteraka ry Doara a! Zay ianao zay. Ianao mety tsy mahatsikaritra an'izany. Ha! Mba henjana koa aloha ny masonareo vehivavy tony ka! Sady ze ifanarahany ihany koa rangaha, fiainana izany fa nenao atao tsara. Ka nataoko ihany ny tsy hiteniko. Ny zanany telo mianadahy samy hafa ray daholo. Tsy vitan'izany fa efa vadin'olona daholo koa no niterahany. Dia manana feeling hafa mihitsy ilay olombelona sasany ka. Ee, izay fanarahany ihany re a! Efa tsy vaovao amin'ny rehetra rahateo ny toetrany sy ny lohany. Na i Mama aza mantsy tsy na na i Mama aza mantsy tsy naharesy doika azy. Dia miaiky aho, tena manao fiainana ikala ka! Izany koa ve aminao no famaritana ny atao hoe fiainana e? Ka inona indray e? Tsy fiainana izany amiko. Ha! Mihevi-tena olon-dehibe mantsy nareo ka tsy hay anarina intsony an! Lehibe tsy midika hoe manao izay saim-pantany ry Claudia a! Mba nitaiza anareo araka izay tokony ho izy ihany za sy ny rainareo mba hahatonga anareo olom-banona fa tsy mivaralila toy izao. Ary raha mbola mihiratra koa io masoko io dia tsy maintsy mananatra anareo zanako aho raha tianareo na tsy tianareo. Tsy maintsy hendry ianao raha mbola mihiratra koa ireo masoko roa ireo. Oadray! Fa misy inona ato e? Aiza ve ka hatrary an-tokotany ary dia efa maheno ny tabatabanareo ko! Fa misy inona indray tato ry mama? Toa ohatry ny safoaka be izany anie Claudia lasa nivoaka any e! Hah! Tena efa tsy laitra amin'ny balan'ny fananarana intsony ilay anabavinareo ry Théo a! Fa ahoana e? Tsy asiany vidiny intsony na izaho reniny aza! Fa inona anefa no tena nampifamaly anareo tato ka? An? Ka mba hanariko izy amin'io fomba miovaova lehilahy io e! Za indray no lazainy fa hoe be moral sy midikiditra amin'ny fiainana hono. Hum! Efa olon-dehibe mahalala izay tokony hataony hono izy ka aza tenitenenina intsony. Hay! Mpanimba ambiansa sy ny sisa hono e! Hay ve mbola izany ihany e! Nareo reto ve dia tsy mba leo mifandrirotra mihitsy izany e? Ka mareny ahy dia tsy maintsy miteny aho! Ee, ka efa fantatrao tsara anie ry mama fa tsy maintsy ho fifandirana no hiafarany dia ny tsy miteny intsony angamba ny fahendrena? Hum! Raha mbola eto aho ry Théo ka afaka miteny io vavako io dia tsy maintsy mananatra aho! Na iza faly na iza tezitra dia efa zay ny maha Ravoahangy an-dRavoahangy! Dia efa iny koa ny maha Claudia an'i Claudia e! Mitovitovy ihany nareo mianaka ko! Samy tsy laitra kisoka! Hum! Mba tsy ilazako hoe ianao ihany no nandovany an'iny toetra sarotra ifampiresahana iny. Zao re ry mama a! Ataoko angamba fa ampy izay rora laninao tamin'ny fitenenana azy izay. Aleo ny fiainana no hananatra azy rehefa tsy hihaino izay lazainao intsony izy ka! Ka ialana amin'ny fananaran'ny fiainana izay mihitsy ange ry Théo no mahatonga ahy tsy misorona amin'ny fananarana azy e! Tsy misomonga mihitsy ny fiainana ka hitsitsy azy an! Misy farany daholo ny zavatra rehetra. Misy fetra ny fireherehana. Alamino ihany re e! Sao mantsy ka hiakatra eo ity tosi-drà ka ho sairana indray le izay mianakavy e! Ka ahoana ny fandinihan'lah azy? Afaka ampidirintsika zao ihany ve le dinika sa ahoana? Shh! Lasa ohatran'ny mamay koa anie ny tanàna taorian'ilay famalian'i mama sy kiala Claudia iny e! Marina raha tsy hanahirana mihitsy izy ity ka! Dia ahoana le ty zany a? Dia ahoana amin'ny ahoana koa e? Maninona re fa raha nareo no mitarika ny resaka dia zay ko! Toa ahilikareo aty amin'ny tenanay daholo mantsy na ny ola-teny na ny olan'entana ko! Ka nareo ange tsinona ny lahimatoa e! To teny kokoa raha ampitaina aminay mianadahy. Aiza kosa e! Sady efa zany koa ange ny fanarahana e! Hoe ialahy no mba mampiditra ny resaka. Tombotsoa iombonana io fa tsy hoe an'olon-tokana letsy a! Raha tsy hoe hein! Tian'lah ho lasan'le amboa kely tiany daholo angaha ny anjara tokony ho antsika telo mianadahy a! Sanatria kosa aloha izany e! An! Izay no tsy maintsy iadivantsika mafy ka! Mba tsy ho galabona an'izao fatifatin'olona rehetra izao ny fananana veran-dRabainina. Ka zany ange ho ahy e! Dia efa miomàna izany hahazo paquet amin-dRavoahangy a! Zay mianadahy koa ange dia manampy an'lah ihany e! Ary aiza moa Claudia teo? Ohatran'ny lasa nivoaka nifoka sigara ivelany eo izy teo ka! Aleo angamba izy antsoin'lah fa za hiantso an'i Mamy e! Mama a! Mama! Aty an-dakozia ary e! Fa misy itediavanao ahy angaha? Makanesa mihitsy nge mama aty am salon aty azafady e! Fa misy inona no hoe tsy maintsy aty am salon e? Odry! Ary hay efa vory ato daholo e! Ary aiza Théo sy Claudia teo? Ary lasa aiza daholo ny ankizy e? Dia aiza koa Johary? Johary? Tsy manontany raha tsy Johary. Aa! Milalao any ivelany any re ny ankizy e! Moa koa resaky ny samy lehibe le aroso eto e! Ary ohatran'ny nahare ny anarako aho teo e! Oay, fa misy inona ato e? Sa zany tsy maharaka fivoriana? Avia mipetraha eto akaiky eto e! Zao re ry mama a! Misy resaka tianay telo mianadahy atao aminao. Efa miharoso hariva ihany mantsy ity ny androko. Ah! Nareo reto koa dia mampitaintaina ka! Ho eto ary izato resaka ireo fa mihaino aho e! Io lesy raha te ho alefaso a! Aleo aloha hazava tsara dieny ety am-piandohana fa mpitondra teny ihany izany eto a! Tsy hevitro za samirery no arosoko eto fa anay telo mianadahy. Inona daholo ary izany? Izao re ry mama a! Rehefa nifampidinika hoa izay telo mianadahy terakao dia nanao hoe maninona raha tonga dia miparitana dieny ety am-povoany ny Gasy anjara lovan'ny tsirairay Rakoto. avy hialana amin'ny mety ho disadisa any aoriana any e! Mba hazava amin'izao ianao mbola velona aina izao manko ny fizarana ko. Maninona tsara hoe ry Théo? Hein! Rehefa nataoko ange izany ny fandinihana dia resaka lova no tena nanosika anareo hidina aty fa tsy ny tsingerin-taonako velively e! Tsy izany kosa e! Nararaotinay fotsiny izao fotoana mahavory antsika mianakavy izao mba hiresahana an'izany fa ny tsingerin-taonanao moa iny efa vita ary nahafinaritra noho ny teo aloha mihitsy aza ko! Oh ry Théo a! Mbola velon'aina ange za reninareo e! Marina izany e! Tsy azoko hoe inona ny antony mahamaika anareo amin'izany resaka fizarana lova izany? Ho diso fanantenana eo fotsiny nareo raha izany no antenainareo! Ilay izy kosa anie ry mama tsy hoe hozarainy ara-bakiteny e! Fa ny andrasanay dia ny hilazanao aminay mazava hoe inona sy aiza ny anjaran'iza. Mba ahitana hoe mifandanja ihany ve ny fizarana mba tsy hisian'ny fiangarana re e! Inona anefa no tena tianao hatongavana amin'izany e? Hoe misy iangarako manokana izany aminareo ireo? Asa aloha izay fandraisan'i mama azy e! Fa araka ilay teniko teo ihany dia hoe zarao mazava fotsiny dia ampitoviana anjaran'ny tsirairay. Sao mantsy mivoaka ny didy any aoriana any ka hoe ny amboa kely tianareo no mahazo ny ampahany betsaka ko. Amboa kely tiana? Izay vao azoko ny tena tian'izy mianadahy ireto hahatongavana ka. Mahatahotra angamba izy ireo hoe ho soratan'i mama amiko daholo ny ampahany betsaka amin'ny fananan'izy mivady? Andray! Dia tsy menatra akory ve ianao milaza an'izany eo imason'i Johary e? Efa quote-n'ny iray tampo aminareo telo mianadahy ange izy na tsy iray kibo nifonosana taminareo aza e! Ary efa iaraha-mahita koa fa na ianareo zanako naterako aza tsy mahavita an'izay vitan'io olona lazainareo fa amboa kely io. Hitan'i mama ary izany e! Izy tsy naterakao indray izany no tianao kokoa mihoatra anay telo mianadahy naloaky ny kibonao? Hay Johary izany no olanareo ka mahatonga anareo hanao an'izao fihetsiketsehana rehetra izao? Satria matahotra sao very sotro finanana? Hum! Manaiky anao aho ka, marina e! Izao fotsiny ny anteniko e! Maso mandidy amin'ny fananako aho ka izay mendrika ho tolorako azy no omeko azy! Azafady kosa ry mama a! Mba ahitsio kely aloha ny teninao e! Tsy anao irery ireo fa misy an'i Dada ihany koa. I Dada izay efa lasa korazana. Ka rehefa tsy hizara mialoha ny fananana niarahanareo niary ihany mama dia ny an'i Dada zaraina e! Ah! Dia tena kivy aminao aho ry Théo a! Raha mbola tsy miova amin'izao toetranao fahatsora sy tia kely izao ianao a! Dia tsy handry am-piadanana mihitsy ny fanahiko. Ary na ny rangolahy aza tsy hanaiky hanarina ny nofoko. Anarany ianao mba zokiko kanefa zokim-bomanga fotsiny. Huh! Ary toa mitady ho afatotra ao aty amiko irery ange izany resaka izany ry mamy e! Averiko ihany fa mpitondra teny aho no eto fa tsy hevitro manokana akory izany. Fantatro izany ka! Ary fantatro koa fa ianao no tompon-kevitra. Saingy izao ry Théo a! Na mpitondra teny ianao eto na hevitrao manokana izany dia tsy fomba mihitsy izany mangataka fizarana lova izany kanefa ny ray aman-dreny mbola velona. Mba tsy ilazako hoe fady e! Ary tiako ho fantatrao koa fa niarahanay sy ny rainao niary daholo ireo fanananay rehetra ireo hatramin'ny fanambadianay ka tsy misy hoe misoratra amin'irery na tamiko irery. Mazava tsara aminareo angamba izay an! Ka. Ampy izay ry Théo a! Reraka koa aho izany. Izao angamba no hanampiako azy an! Hoe aza miantehitra amin'ny fananan-dray aman-dreny izany. Mahaiza miary sy mampitombo ny eo am-pelatanana. Dia rahoviana indray izany isika no afaka hanohy an'ity resaka ity ka? Raha izaho manokana mantsy ry teritery ihany amin'ny asako ka tsy. Aa! Tsy hiteny intsony aho ry Théo a! Aha, hadaboy ihany letsy ka! Tena miaiky ny toetran'ireny zokinao ireny aho ry Johary ka! Mba marina e! Na za koa aza ange ry mama mba tonga saina e! Dia noho ny fankahalan-dry zareo ahy tokoa ve izany no nanosika an-dry zareo hiteny an'ireny e? Noho ny fatahorany fa ho soratanao amiko daholo ny fanananao? Aza mivaky loha amin'izany ry Johary a! Izao ihany ny ahy no teniko aminao, aza atao mampalahelo anao ny teniny sy ny fialonana fa manaova ny marina hatrany. Izay mamafy rivotra ihany koa mantsy no hijinja tadio. Ka ilay fanavahany ahy mihitsy ange ry mama no tena tsy tantiko e! Niezaka ihany aho hatramin'izay nanakaiky an'azy telo mianadahy kanefa voahilika foana. Nefa ange mbola tsy nanao ratsy na nanao teny nandratra tamin'izy ireo aho e! Raha tsy nisy ahy angamba ry mama a! Mety mba milamina tsara ihany nareo ka! Mba nifanara-tsaina taminao daholo izy telo manadahy fa tsy nanao toy izao. Humm, aza manamelo-tena ny amin'izany re e! Ry zareo mihitsy no efa maramara saina e! Ekeko fa zanako izy ireo ary mety ho izaho voatonontonona no nananany an'izany fomba fiainana ratsy izany satria izaho no nitaiza azy ireo. Kanefa ianao nahita fa tsy mbola nanao zara venana aho hatramin'izay na fitia mitanila. Mitovy ny fitiavako anareo satria zanako nareo. Eny e, tsy laviko koa anefa fa ianao no akaikikaikiko ny foko kokoa. Fantatro tsara re izany ry mama a! Samy tianao avokoa izay ary tsy nisorona ianao na nety sy nananatra anay. Anisan'ny porofom-pitiavana lehibe koa mantsy ange izany e! F'izao ihany ny ahy ny teniko ry Johary a! Raha sanatria avy ny fotoana handozako an'ity tany ity an, dia fantaro fa efa tsara tso-dranoko ianao. Fa ireny zokinao ireny kosa, raha tsy hiova amin'izao fomba fisainany izao, dia hahatsiaro ny teniko mandrakariva, mandra-paneniny ka hahatonga saina azy. Aza miteny an'izany re ry mama a! Mbola betsaka koa ange ny zavatra ilainay anao e! Tena kivy am rafotsy be a ka! Tena marina e! Hay nanao rafotsy be ihany ny farany e! Sy ianao koa ô! Kanefa dia niteniteny olona ery! Hesy e! Hum! Fa rehefa nandinika tokoa ary Doara dia izao a! Nahatsapa fa marina daholo anie ny voalazan-dreninareo e! Hoe tokony tsy hetehitra loatra amin'ny resaka lova izany tsika. Tsy azonao ilay izy. Ny inona e? Ny tena tianay ho fantatra tamin'iny ange dia izao e. Ny inona? Hoe hatraiza marina ny fitiavany anay zanany raha ampitahaina amin'iny amboakeliny iny. Ary nazava be tamin'ireny valin-teniny ireny moa fa tsy zahay zanany no ankasitrahany kokoa fa iny zaza nitsopotsoponiny iny. Dia tena izay fotsiny tokoa ve no tianareo ho fantatra? Eny hoa. Kanefa aza ianao anie nisisika be tamin'ilay resaka fizarana koa e! Eny e! Resaka lova tokoa no nampidiranay azy ary anisan'ny niandrasanay valiny koa iny. Nanahy mantsy izay fa hoe hosoratany amin'i Johary daholo ny fananan'izy sy Dada rehetra satria henjana be rangahy rainy raha hisolelaka. I Mama koa moa tsy mahatakatra ny hevi-petsiny fa dia revo ery. Raha ny fomba famalian'ilay reninareo tokoa aloha an, raha iny no dinihana dia tsy misy ady hevitra fa dia azon'i Johary ny ampahany betsaka e! Zay indrindra manko e! Zay no tena tianay ho fantatra andraisana fepetra. Efa nazava ary izy iny e! Hum! Hoe tsy maintsy ho betsaka mihoatra ny anjaranareo izany ny an'i Johary? Hum! Dia inona amin'izay raha ilay fepetra ho raisinareo ka? Sa vao mainka hampitombo ny tsy fitiavanareo an'i Johary nareo? Ka zay ihany mantsy ny azonareo ataoko! Haha! Dia tsy hay intsony re izy ity ry Vivy a! Tsy dia nampoizinay loatra iny zava-niseho iny. Ny tena nandrasanay dia nilazan'i mama fa mitovy zara ny anjaranay tsirairay avy. Hay kay tsy izany no niseho. Doara, Zao an! Amin'ny lafiny iray aloha dia toa tsy manome tsiny an-dRafotsy be ihany Ianao an! koa izany izy. Ka na za tsy eo amin'ny toerany kosa aza ve e! Toy ny hoe maniry ny fahafatesana izany ange nareo amin'ilay resaka fizarana lova e! Nefa izy ary io mbola velona. Ianao koa ity mbola manampy trotraka ihany. Hafa indray ry Edouard raha hoe efa mba vahoana ny fahafatesany ramatoa be a! Nefa tsy azo terena amin'izany koa izy e! Fananany anie io dia izay anaovany azy e! Tena aleo ary ry Vivy tonga dia tsy hanantena an'izany lova avy amin'i Dada sy Neny izany intsony a! Efa mazava mantsy fa Johary no handova be ary izay ambiny kely sisa eo no hifampizarana telo mianadahy. Tsy rariny ka! Mama! Mama! Fa misy inona ry Johary a? Inona no maha-miramira ny endrika anao avy any ivelany any? Ka misy vaovao tsara be re ry Mama a! Tena faly be aho! Lazao re fa inona ary ity a? Nivaly androany tolakandro ilay vatsim-pianarana mankany ivelany re ry Mama a! Dia tafiditra ao anatin'ny lisitr'ireo mpianatra hisitraka an'izany aho. Hay! Izany tokoa ve? Arahabaina izany ry Johary a! Eh, deraina ny Tompo fa tratra ihany ny tanjona. Eh. Odry! Toa alahelo indray hoa misoritra eny amin'ny endrik'i Mamy e! Niserana fotsiny ihany ilay hafaliana teo. Eh, zanaka nahatanteraka ny nofinofiny sy hanao dingana goavana eo amin'ny fiainany ve moa tsy hahafaly e? Fa ny somary mampalahelo ahy dia ny tsy maintsy handaozanao ahy e! Dia iza intsony no hianteherako eto? Aza manao an'izany re ry Mama a! Fantatrao ihany koa fa tsy dia miraharaha firy ireo zokinao telo mianadahy ireo. Ka Doara mivady ange tsy lavitra eto mipetraka ry Mamy e! Dia tsy mba hanampy anao ve izy ireo? Eny e! Izaho koa angamba no tsy mbola nieritreritra ny fiainako tsy misy anao ry Johary a! Nefa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy handao ity trano ity ianao. Tsy hoe hiary-hipetraka amiko mandrakizay. Mama koa izany e! Za ange tsy hoe handao anao mandrakizay e! Hanohy ny fianarako any ivelany fotsiny aho dia miverina aty ihany rehefa tapitra ny roa taona. Roa taona? Ie! Ary raha hoe hanambady koa aza aho ohatra dia tsy havelako irery toy izany ianao fa ho entiko manaraka anà ka! Eh! Misaotra sady ry Johary a! Dia rahoviana izany hono nareo no hanainga? Afaka iray volana eo hono na mahery kely e! Efa mandeha manko ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Hay! Fa maninona tokoa anefa raha any amin-dry zareo mihitsy mama no mipetraka e! Ho sahirana irery eto mantsy ianao ko! Tsy te hanahiran'olona aho ry Johary a! Aleo ihany aho hijanona ato. Angaha moa olon'olom-poana ny ipetrahanao fa tokantranon-janakao ihany re ry mama a! Amin'izay koa mba voaara-maso ny fahasalamanao amin'ity ianao misy tosi-drà ity. Aa! Tena aleo izaho ihany ho ato ry Johary a! Tsy tiako avela ho olo tsy misy mipetraka ity trano naorinay mivady ity. Humm! Aleo ary fa hampitady olona aho e! Hampitady olona mba hanampy an'i Mamy eto. Dia izao koa, hividianako telefaonina vaovao mama amin'izay tsika mba afaka mifandray tsy tapaka. Mba nanangona misimisy ihany aho mantsy tamin'izaho nanao asa tselika kely ireny ko. Za ange efa manana an'io foza kely io e! Ka hividiananao vaovao ahoana indray? Angony re ny vola any aminao mba ataonao argent de poche e! Ka io ange ry mama tsy afaka anaovana appel vidéo e! Appel vidéo? Hum. Marina raha mba misy zava-pantatro ny amin'izany? Ampianariko re mama fa tsy maninona a! Zany ve ry Johary hisy hiditra amin'ny lohako intsony a! Na koa hoe sady ampianarinao aho no ampianarinao ilay mpanampy dia izy koa no anontaniako raha sendra misy zavatra tsy tadidiko. Hevitra mety koa izany ka! Fa raha tena tsy hainareo dia ry maman'i Kanto mpanofa trano antsoina e! Izy koa mantsy mety mahay an'io. Dia izay ry dada sy maman'i Edo a! Tsy maintsy handeha afaka andro vitsivitsy aho ka mba jerijereo ihany mamy e! Efa iaraha-mahalala rahateo manko ny olany amin'ity tosi-drà ity. E! Ho jerijerenay matetika eto izy fa aza miroroa sainsa e! Dia iza marina tokoa aloha izany hanatitra an'i Johary any amin'ny seranam-piaramanidina any Antananarivo e? An? Ka tsy za rery ange ny handeha e! Ankizy telo izay no hakany. Hay! An! Rehefa mandinika tokoa aza za e! Dia maninona raha asaina mipetraka aty aminay mama? Han! Fa asaina mipetraka aty amintsika ahoana koa ry Doara a? Fa maninona anefa e? Ianao koa izany dia sarotiny ery e! Amin'izay koa isika mba tsy lany andro mivezivezy fa ianao koa o! Efa nandroso an'izany hevitra izany taminy ihany ange za ry Edouard e! Fa ny tena marina dia ilay trano mihitsy no tsy foiny. Hum! Hitanao ary izany? Mba sarotra ampiana koa izany raolona a! Dia iza ary izany no namany ao raha izany e? An? Efa nampitady olona mihitsy aho hanampinampy azy ao e! Mety efa ho avy eo angamba izay ilay tovovavy. Hay kosa! Hum! Amin'izay koa aloha mba tsy manahiran'olona e! Ataony aiza daholo fotsiny ny vola raisiny amin'io hofantrano io sy ny pension-ny e! Dia tsy nanaiky mihitsy tokoa moa izany ianao raha tsy nanatitra aty amin'ny seranam-piaramanidina ry mama a! Ka izao sisa ny fotoana farany mba hahafahako mamihina sy manoroka anao ko! Raha tsy izany dia miandry roa taona indray. Dia tsy ary ho fihiniko izany mamako izany e! Izay re ry mama a! Handeha amin'izay aho. Tsy ela dia hanainga ny fiaramanidina hitondra anay manko. Eh, andeha tokoa ianao tery anaka. Mba aza arahana sento sy alahelo moa e! Za nge akory tsy manaraka alahelon'ny tianao e, sanatria izany. Hitsodrano anao aza no ataoko, saingy zatra loatra amin'ny fiainao aho Johary a! Nanako-po loatra taminao aho. Ianao mantsy no mba namako rehefa lasa nanambady daholo izy telo mianadahy. Eny e, efa tsy zaza intsony tokoa moa ity ianao fa olon-dehibe. Efa ary elatra sy mahaleo tena raha toa ka oharina amin'ny vorona. Aoka re izay ry mama a! Hitomany eto koa ange izaho e! Mandehana amin'izay ary e! Efa miandry anao ny namanao. Soava sidina dia ho feno ny fitahian'Andriamanitra. Tsy ho azon-tsampona amin'izay aleha sy atao e! Aza adinoina manakim-po amin'Andriamanitra ry Johary a! Aza manahy fa efa misy ray aman-drenin'ny mpianatra ireo hody hiaraka amiko. Eny re ry mama a! Zay fa mandra-peo mama! Eh, lasa iny Johary. Mampivotra loatra ny ranomaso ka aleoko tsy namaly ny mandra-pihaonana intsony sao tafatomany eo indray dia manjary malahelo izy. Manahoana ianao any? Mandeha tsara ny fianarana? Mandeha tsara ka! Sady hay tsy vitsy teratany malagasy manao fianarana tiako. Efa nahazo namana vaovao sahady ange za ry mamy e! Hay! Mahafinaritra kosa izany ko! Dia namana lahy hono izany sa namana vavy ka? Mitambatra ao daholo re a! Tsy olon-tokana ihany ange no azo atao hoe namana e! Fa ny fianarana aloha no mihenjakenjana e! Vitanao foana re io e! Ary manao ahoana mama any? Milamina ka, fa ilay tovovavy. Hitanao izany ry Doara? Izao no manaporofo fa tena misy rivotra ilay reninareo. F'inona anefa no nahatonga anao hilaza an'izany e? Fa nisy inona hoa an? Ka vao tsy ampy firy volana niasana akory ilay mpanampiny tao e! Dia niala indray fa tsy tamana hono. Niala ahoana indray sahady kosa e? K'efa izany lazaiko anao izany ko! Oadray! Fa dia ataon'i mama inona loatra ary ilay karazan'olona no toa ze ray ampidirina toa tsy misy maharitra fa miala daholo? Na inona aloha na inona antony a! Tena tsy mahavita mitady olona ho an'io intsony aho e! Marina e! Izay ifanarahanareo any, aza ampidirina amin'izany intsony aho. Nenao koa dia ohatra ny hoe mpanampy firy ery no tediavinao. Tch. F'inona loatra ny olan'i mama amin'ny mpanampinareo ato e? An? Sa inona no tena marina? Ah, dia tsy haiko aloha izay nasesiky ny vadinao tao an-dohanao tao e! Toa ohatran'ny hoe izy indray mantsy no lohan'ny tokantranonareo fa tsy ianao. Tena hoentiny amin'ny sangany mihitsy. Zay indray ny anareo a! Lazao fotsiny le olana fa aza za indray no anangaranareo eto ka! Zao ihany ny ahy ry Doara a! Rehefa manao ny tsy mety ato an-tranoko aho dia tsy maintsy teneniko, na faly izy na tsy faly. Aiza ve ry Doara ka manjavona tsirairay daholo ny fananako ato, mihena andro aman'alina ny isan'ny lovia sy ny sotro mipirina any anaty kaomaody? K'izany ve aminao dia rariny ka? Mahita efa osa ohatr'izao angamba izy dia manararaotra. Le zazavavy kely iny ve dia hahavita an'izany e? Zay efa nolazaiko anao izany e! Tsy mamorona aho fa ny marina no teneniko anao. Kay ve nisy an'izany koa e? Ka ianao tsinona tsy manontany ahy mihitsy ka! Fa dia mionona amin'izay lazaim-badinao anao foana. Hum. Rehefa mba teneniny ilay kalakely mpanampy dia izany indray no lazainy fa rafotsy be kirina sy ny sisa. Rehefa mampitady olona ho ahy nareo amin'ny manaraka a! Dia ataovy olona mahalala fomba sy tsy faingafaingan-tanana ka! Dia mba tsy mampiakatra tosi-drà ireny. I Vivy aloha dia tsoriko amin'i mama fa tsy mahavita mitady mpanampy izany intsony aho. Raha za manokana indray tsy manam-potoana hitadiavana olona izany aho, indrindra fa hoe hamakafaka an'izay tena toetrany sy fombany any. Aa! Eny e, tsy maninona koa ange raha tsy hiraharaha intsony nareo e! O ry mama a! Mbola mahavita ny tenako tsara aho. Io indray nareo sy le miseho mahavita tena. Zay ihany ange hoa no sahirana eto raha sanatria ka maninn maninona ato nareo e! Ka ohatran'ny hoe za foana no maninona aminareo dia mahasosotra ahy ka! Sa zao ary no ndao atao e! Mama moa zany tsy ho resy lahatra ny hipetraka any aminay mihitsy dia aleo i Soalaza mpanampinay no irahanay manati-kanina sy manadio trano aty tsindraindray. Dia nareo koa re ry mama aza sarotiny loatra fa manjary mahaleo mon'olona ka! Inona tsara? Zany e! Toa fahasaranam-be koa ny anao an! Maninona anefa raha navela tao izy rehefa sarotra ampiana ry Doara? Ianao koa ozy! Aa! Amin'izay tsapany tsara izany hoe miady irery izany sy ny ilana ny fanampian'ny hafa. Tsy mety re izany ry Vivy a! Reniko foana iny na dia misy toetrany tahaka an'izany ary. Ka andraikitro ny mikarakara azy fa tsy hoe mamela azy amin'izao. Dia ahoana izany ny karaman'i Soalaza ka? Hitombo mantsy izany ny asany? Aleo re fa ho ampitombointsika ny karamany e! Hay! Dia hoe isika koa ve izany ny handoa an'ilay amboniny ve? Ianao koa o! Maninona anefa raha izao ny atao e! Hoe? Aleo aloha resahiny Rafotsibe dia isika no mitantana ny pension-ny. Maty be mantsy isika raha hoe hiantoka an'izao rehetra rehetra izao kanefa izy miandry tataka fotsiny. Ss! Izy koa ve dia hanaiky an'izany e! Ianao Aa! koa. Rehefa tsy manaiky an'izany izy dia mijanona izany. Aleo ara fa horeseko lahatra izy dia ho hita eo indray izay tohiny e! Manahoana mama e? Eh, dia izao e, manao tsy salamalama, izao hitanao eto am-pandriana izao. Ooh, toa eo am-pandriana tokoa, fa manino mama? Eh, aretin'antitra re e, mamely ny goty. Ny tosi-drà moa dia efa tsy hay intsony, na miarina avy eo am-pandriana aza mantsy manahirana ahy. Mila manatona dokotera ange izany ianao e! Efa nividy fanafody ho an'ny ankizy ka. Hay e! Gasy Dia mila maka aina Rakoto. tsara aloha izany mamako. Inona no vaovao any an-tanàna any e? Eh! Tsy mandry fahalemana ny tandro Johary a! Vao haingana izao no nisy nanafika ry ingahy Golbera. Na izaho io aza matahotra ihany an! Eny na dia hoe ireo vary amin'ny kitapo ireo ihany aza dia zavatra hiverina hanintona ny mpangalatra ato. Ka mety mitantaina amin'izany koa ange izao ny mamparary an'i mama toa io e! Ee, efa hoe aretin'antitra hoa. Hay! Lasa mamay indray ange izany ny tanàna any e! Dia manao ahoana anefa ry Golbera mianakavy ao ka? Ny fatoran-dry tsy valahara hono dia notaominy daholo izay azo notaomina. Efa lasa efa ela ireo mpangalatra vao tonga mitandro ny filaminana. Fa dia tsy haiko aloha izay tohiny hoe nanao ahoana sa nanao ahoana. Henjana izany ny marina. Fa iza tokoa aloha izao no naman'i mama ao an-trano ao e? Tena za rery no ato ry Johary a! A! Fa mama rery ahoana koa e? Fa lasa aiza ny mpanampy farany teo iny? Tsy misy mpanampy izany intsony ato ry Johary a! Efa ela iny no niala. A! Nandositra moa izany raha ny marimarina kokoa e! Aa! Tsy hitako akory aza ny nialany tato. Nandositra? Fa nandositra ahoana e? Nitsoaka rehefa nanariko tamin'ny fahazaran-dratsiny e! Tovovavy sady faingan-tanana no tia kisavasava. Norahonako hoe etsoko polisy raha mbola manao kay izay nandositra izay. Hay ve ka nisy an'izany? Ie, tena niaiky aho. Le nampidirinao ndray iny koa moa le nilazana hoe tsy nisy nikarakara hono le rainy marary de voatery niala izy. Hay ve! Dia maninona raha mba miantso olona hafa anefa e! Na dia hoe mba tsy hampanirery anao amin'ny alina fotsiny aza. Aa tsy dia fombako loatra le manahirana olona ry Johary a! Indrindra fa hoe tsy te hisahirana amiko le olona. Zay mahatsiaro mba mamangivangy e! Soalaza mpanampy l'Edouard izao no mandalo manaty sakafo teo. Hay e! Dia hanateran-kanina toy izany foana izany mama? Aa tsy hoe isan'andro ka! Indraindray izaho no mikarakara ny sakafoko. Humm! Fa ianao aloha dia mora nahazo volontany e! Marina raha tsy vazaha ny fetra a! Tsy fantatra intsony hoe gasy. Aiza kosa re ry mama? Vao maika angamba potika aminao ny tovovavy eto an-tanàna raha mahita anao amin'izao. Mama koa izany tsy. Mba lasa nazavazava mihoatra ny teo aloha fotsiny re ry mama ny volon-koditro a! Ankoatra izay, tsy hitako loatra hoe inona no niovako. Eh, malahelo anao aho ry Johary a! Efa tsy andriko izay hahatongavan'ny roa volana ahitako anao mivantana amin'izay fa tsy amin'ny finday toy izao intsony. Mahareta re fa efa kely sisa e! Na za koa aza ange mba efa te hamihana anao mafy dia mafy e! Eh, miandry ny fahatongavanao foana aho ry Johary a! Efa kely sisa re ry mama a! sisa isaina. Eny ho'ahy e! Miandry anao foana aho. Dry! Toa tsy nisy sary intsony. Johary! Johary! Hum! Mety lany angamba ilay internet vao nampidirina teo ka. Kay! Marary koa izany lohaliko izany marina. Vita ihany marina iny roa taona iny. Hody ihany izany lahy ry Johary. Ho hitako eto sahady ny hafalian'i mama. Ankoatra ny voan-dalana nentiko mantsy dia misy vaovao tsy ho ampoiziny koa no lazaiko aminy. Tsy inona izany fa ny fiarahanay sy Anja olon-tiako. Mpinamana izahay fony niainga tany Madagasikara, fa lasa mpifankatia kosa rehefa hitodi-doha ho any tanindrazana indray. Hiara-hanainga izahay ary any amin'ny havan-dry zareo ao Antananarivo aloha no hamantana, dia any no mandamina ny fandaharam-potoana rehetra. Ho hita eo raha tonga dia afaka manaraka hidina any Fianarantsoa ihany izy na tsia ko. Andry kiaka io. Orville a! Vevy! Fa misy inona e? Fa inona mampirikoriko anao eo e? Dia tena tsy mba narahanao maso mihitsy ve ny fahadiovan'ireto zaza ireto e? Fa tsy arahako maso ahoana koa ny fahadiovandreo ry Doara? Jereo ko! Maninona? Vao omaly aza anie izy no nampandroako e! Sa inona no mahatonga anao hilaza an'izany? Avia ianao eto e! Dia jereo ny lohan'ity zaza ity raha tsy ao fotsiny! An? Fa hatramin'ny oviana koa ry Eliane no nisy ao e? Io e! Ao e! Aa, mety namindran'ny ankizy tany am-pianarana tany angamba ka! Hitanao tsara? Jereo ireo e! Ry lanitra ô! Fa inona daholo atao volon-janako ireto e? Hay! Ao ireo misandrahandrahaka eny amin'ny volon-dohany ireo. Hay! Mihoron-koditra marina. Za mantsy teo gaga hoe fa maninona ary ity zaza ity no mihoatroatra loha tsy misy fiafarany toy izao? Hay kay ka ao fotsiny ny raradraraka avy tany. Loza ity marina. Tena tsy mbola nahita betsahana ao tahaka izao ary Doara a! Marina e! Hay! Mangorovitsika! Tena mihetsiketsika ohatran'ny vitsika ireto izy marina a! Mandehana mihitsy ianao any amin'ny farmasia dia mividiana fanafody fanalana ao fa tena mahamenatra raha izao no misy mahita ka! Eny e! Hay! Ahoana tokoa re izany ny atao e? Ho ataoko surprise an'i mama ihany ve ny fahatongavako sa hilazana mialoha ihany izy? Ah, aleo rangaha antsoina ihany izy ah. Ohatra hoe za hiditra any Fianarantsoa iny mihitsy. Sao mantsy ka hanampoka azy loatra ny fahitana ahy dia hitarika zavatra hafa indray ko. Aleo aloha hatory aho fa efa alina koa ity ny andro e. Johary! Johary! Ah! I Mama! Ah! Fa tamin'ny fomba ahoana koa no nahitanao ny misy ahy e? Dia tamin'ny fomba ahoana no nahatongavanao taty? Ary madio sy malandilandina be ange izany tarehinao izany e! Inona daholo ary izany fanontanianao izany? Tsy rehefa tonga eto fotsiny ve aho dia izay no zava-dehibe e? Ka mba gaga ihany ako. Za io izao vao alina mihitsy no nanontany tena hoe ataoko surprise aminao ve ny fahatongavako sa ahoana? Hay ny anao ty no lasa aloha. Ka ahoana tokoa aloha e? Faly ve Johary mahita ahy? Faly aho ka! Tena faly! Indrindra moa mahita an'i mama velom-bolo tahaka an'izao! Fa manahoana tokoa aloha ny fahasalamany e? Efa tsy maninona intsony aho ka! Tsy mahare hirifiry intsony, izao hitanao mbola mijaridina tsara izao e! Hay kosa! Mahafinaritra izany ka! Vaovao nentinao? Be dia be re ry mama! Asa raha ho voatantarako anao eto daholo fa tena betsaka e! Misy voan-dalana koa aho fa rehefa tonga any an-trano asehoko an'i mama. Hay! Sady izaho koa miandry anao foana e! Tsy hiala aho raha tsy tonga ianao. Tsy azoko. Fa tsy hiala aiza mama e? Izao ary ry Johary fa. Izay aloha ry Johary fa tsy maintsy mandeha aho. Handeha sahady ve? Dia handeha ho aiza anefa? Dia tsy mba hisakafo maraina akory izany mama? Hay moa aza ato mbola tsisy n'inon'inona akory ko. Za hita amin'i mama izao aza mbola tsy nieritreritra ny hiarina eto am-pandriana akory nge e! Hay! Efa misy kafe nokarakaraiko ho anao ka. Sady nataoko mahery tsara amin'ilay itiavanao azy. Ah! Fa taiza ary rahoviana no nikarakaran'i mama an'izany ka? Izay ry Johary keliko a! Veloma mandra-piony izany zanako tsy foiko izany. Ary toa latsaka ho'a ny ranomason'i mama e! Tsy namaly intsony izy marina. Mama a! Mama a! Odry! Fa lasa aiza koa izy ity oe? Ary aiza koa aza any? Hay mbola eto am-pandriana. Mama. Nandalo teo hono mama. Nofy ve sa tena izy e? Toy ny hoe niresaka tamiko teo mihitsy mantsy izy. Tsy mitombina ihany ka. Tamin'ny fomba ahoana ohatra no nahatongavany taty? Odry! Ary toa misy kafe amin'ny kaopy mbola midonaka tokoa eto ambony table de nuit ito ange e! Ilay tenin'i mama teo. Efa misy kafe nokarakaraiko anao hozy ao. Inona daholo ary re izao e? Io indray ilay rangahy tsisy ny fahazaran-dratsiny an! Milafo-damba ohatran'ny zazakely. Izao ny olona fatiny ny antsika mandreraka. Andraso fa hosintomiko ao manontolo ireto lambo ireto dia aleo ho matin'ny hatsiaka eo fa tsy ny olona foana no miafy lava eo e! Andriamanitra ô! Inona koa izany? Varavarambe ange ilay reko nisokatra teo sa inona e? Angaha moa io tsy nihidy avy aty anatiny ka? Loza izany marina. Doara a! Doara a! Doara! Tena matory maty tsy maharery ambonin'ny tany ity marina. Raha nisy rano mangatsiaka angamba teto akaikiko teto tena nitobasako teo io. Aleo aloha areitra ny jiro e. Na dia hoe ampitandremana an'izao olona izao fotsiny aza. Sa ve mety hoe tsy misy n'iza n'iza fa tsy nihidy tsara fotsiny ny varavarana dia natanilan'ny rivotra e? Toa tsy nahare famindran'olona mihitsy aho mantsy. Aleo rangahy ampiretina ny jiro dia jerena any vetivety ah. Andriamanitra ô, toa tsy mety mirehitra koa ity jiro ity e! An! Tena tapaka! Hafahafa izao ka! Andraso aloha alaina ilay lampy e! Aiza moa izy teo? Hay, ity! Io tokoa fa mivoha mitanatana ny varavarana. Ary mbola tena maizina anie any ivelany any izany e! Aleo aloha dina haingana ka! Iza koa ary izany mitazona ny tongotra izany e? Toa tanan'olona ve? Tanan'olona mamanala be! Tena nisy olona kay tato ivelany tato! Matahotra aho. Mama! Doara. Vivy a! Vivy! Fa nisy inona? An? Hay nofy. Ah, noveriko hoe tena izy e! Fa inona anefa no nofisinao ka nampitsambomboatra sy nahatsembo-dratsy anao ohatran'izao e? Loza ry Doara! Inona ny loza? Ah, soa ihany aho fa nofy! Inona e? Nanofy aho teo! Nanofy hoe nisy namono daladala be hono io varavarambe io alina. Dia izaho ilay teo am-panidiana azy indrindra nefa nisy nibeda tampoka avy any ivelany ny tongotro. Rehefa nojereko tsara ilay olona nisambotra ny tanako dia kay mama! Ohatra e? Ny endriny fotsiny toa mibinabina hafahafa izany. Hum, mibinabina? Eny ho'a! Hafahafa tokoa ho'a! Ary mba nanahoana tokoa ho'a ary izay mamy e? Ah, dia asa re e! Tokony jerenao any ihany izy sao dia maninoninona rery toaka a! Maninona anefa raha miaraka mankany tsika e? Oh, tena mbola te hatory be aho izany ka! Za anie alina tena ela be vao azo tory e! Noho ilay fitaintainana amin'ity tany tsy mandrimandry ity. Ianao sy ny fiesonanao moa etsy ankilany manampy trotraka. Ka reraka aho tsinona f'enao koa o! Vao mba nahita tory kely indray ny olona dia nofy ratsy no nitsena. Andraso aloha. Ary mba iza koa ary ity miantso ity? Aleo raisina. Allô? Edouard a? Johary ihany e! Johary? Ie! Fa angaha ialahy efa tonga eto Madagasikara e? Toa laharana eto mantsy ity antsoin'lah ity? Ie! Ary efa an-dalana haka taxi-brousse ho any Fianarantsoa mihitsy aza io ko. Hay ve e! Dia tonga soa izany ko! Misaotra ry se a! Fa sao aho mba azonareo jerena kely Mamy e! Toa tsy azo antso mihitsy mantsy izy. Zany ve? Aleo ary fa ho jerena ihany e! Azafady indrindra a! Ohatran'ny misy zavatra tsy mahamandry ny saiko izay mantsy fa tsy fantatro hoe inona. Rehefa avy eo ihany izay dia handalo any ka! Eny ary aloha fa any an-tanàna mihaona e! Eny ary fa dia tongava soa e! Misaotra! Johary ve ilay niantso teo? Ie, efa tonga aty Madagasikara hono ingahy rainy. Hay kosa! Ohatran'ny ela ihany anie izay roa taona izay e! Eh! Mba hisy mpikarakara amin'izay izany Rafotsibe fa tsy hanadala olona intsony ko! Fa andao tokoa aloha jerena izy ihany e! Sady mba hanararaotra piripirina ny trano ihany koa tsika e! Mahamenatra raha toa ka trano maloto no hivantanany ao a! Ohh! Ndao ary e! Na tsy te hihetsika eto aza mantsy aho dia ohatran'ny misy zavatra manesika ahy izany ho any. Ndao ary e! Toa efa misokatra ange izany varavarana izany e! Tsy efa ela koa ve izy no nifoha e? Andro efa mifiry izao? Mama! Mama ô! Mama! Oadray! Toa tsy misy mamaly e! Mety any ambadika any angamba izy ry Doara fa tsy reny a! Eny e! Andraso ary hoe jereko any e! Maizina sady manempotra koa ny ato izany ka! Andraso aloha vaky mihitsy ny varavarankely. Andriamanitra ô! Ah, vonjeo! Vonjeo! Fa misy inona ry Biby a? Vonjeo e! Misy inona? Io! Io! Doara! Inona ary ity mampihorakoraka anao eto ity Io e? ambony fandriana io e! Ha? Fa naninona koa mamy izany? Ha? Toa mikainkona kely sady tsy mirako-damba. Andraso e! Oay! Mamanala be izy izany. Loza ity marina. Sanatria ve ka efa. Tena efa tsy izy intsony io ry Doara a! Tena marina e! Oay! Na ny masony aza anie jereo fa dia mivotirika sahala amin'inona e! Aa! Hivoaka tato aho ka! Andeha marina! Loza ity marina. Tena maty irery tato mama. Tsy nisy nahita. Dia inona re izany no atao e? Ha? Iza no ampandrenesina voalohany? Aleo rangahy radio no antsoina dia rehefa avy eo mampandre ny fokontany sy ny mpiray vodirindrina. Ha? Dia ahoana anefa Johary? Izy koa ve izany tsy efa ho izy koa ve izany tsy efa ho tonga e? Andraso. Allo? Dia ahoana letsy Rateo a? Ahoana ry ity e? Inona no malaza? Misy vaovao letsy e! An? Vaovao mampalahelo. Mampalahelo? Mila midina aty faran'izay haingana mihitsy ialahy. Fa misy inona anefa e? Tonga lesy dia lazao fa inona ary ity? Maty ilay tsy mama a! An? Maty hoe mama? Eny hoa! Tena iny indray tsy nampoiziko marina. Ny asako nefa ary ity tena mbola be da be mihitsy. Mba midina moa letsy aloha a! Andraso ary aloha andamindamina kely ny aty e! Mbola tia fanadina mantsy aho io zao. F'inona marina no tena zava-niseho tato e? Fa angaha dia tsy mba nijerijerenareo mihitsy mama ka? Ka tsy teto an-toerana nandritry ny andro vitsivitsy ange ry zareo mpanofa ny trano e! Dia tsy nisy nahita izay nahazo azy tato. Ka nareo ange ny anontaniako fa tsy ny mpanofa trano e! Nga nareo dia tsy mba mandalondalo aty mihitsy ka! Mandalo ihany izay ka! Fa. Fa inona indray? Fa mbola nisy raharaham-panambadian'ilay zanak'anadahin'i Viviane tsy maintsy novonjena izay e! Hum. Variana tamin'izay izay dia izay no somary nanadinoanay azy. Hum. Hitako moa no efa simba be ilay ambin-tsakafo teto ambony viliako. Mama. Hum. Mandria am-piadanana ry mama. Ary maninona koa ary ny masony raha mba nahirina fa tsy navela hivandravandra tahaka izao e? Ka efa nandramana ahy ange ry ty fa tsy nety mihitsy io e! Tsy nety ahoana koa e? Andraso e! Ohatray. Ary toa tsy mety ahirina tokoa izy ity ko fa mba ahoana koa ary izany? Mety efa ela nahafatesana koa ngamba letsy mama ka ny masony aza efa maisatra. Ka mety efa omaly na afakomaly tany mihitsy izany izy ity maty raha izao fahitako ny razana izao ka. Izao moa izy izao vao nisy nahitako, jerety izy raha tsy mitakoko mahonena ery. Za aloha eo ihany fa ny fomba hanitsiana an'ity razana ity izao no raharahako. Toa mivokona tsy ny dihiziko. Tsy vitan'izany fa mbola manipy tanana ihany koa. Maninona letsy raha avela amin'izao ka? Re. Mozatra loatra mantsy raha ny fandinihako azy io. F'elah ty ve adala e? Aa, ok izao ka. Amin'ny fomba ahoana no endrasana faty mivokoka sady manipy tanana toy io? Maninona anefa raha iantsoana an'ireny olona mpahay zavatra ireny Hanambitamby sy hanao ny fombafomba hampitsotra azy e! Aiza koa lesy nisy faty mbola ho tambatambazana izany e! Ny anarany ary izany efa hoe faty, tsy mahare n'inon'inona intsony. Tsy maintsy ahitsitsika araka izay teniko izay ity e! Ary izao dia izao ihany ka! Ahitsy nefa dia ahitsy amin'inona? Ahitsy amin'ny alalan'ny hery moa fa amin'inona indray e? Atao inona fotsiny ireo sandry be an'lah ireo? Mba ataovy matotra kosa letsy Rathéo a! Inona no mahataitaitra an'lah amin'izany e? Raha fotsy be io ve dia tsy ho voatolontsika mirahalahy e? Eny ary e! Ein! Dia ahoana izany ilay atao? Humm! Aleo angamba aloha ahoako izy dia avy eo tsindriana mafy avy eo ambony ny lamosiny e! Humm! Hay e! Andraso ary e! Andraso aloha ahoako izy. Ao! Zay! Dia andramo tsindriana. A a! Zay e! Andraso ary e! Oay! Tena mozatra be izany! Ao e! Ao anaovako azy. Oay ny ity e! Tena tsy mety tokoa. Tena tsy hisy hevitra an'ity ity a! Aa! Dia tsy maintsy hotsahana ihany izany angamba ka! Hitsahana? F'elah ty ve ity efa mivadika atidoha? Ren'ny lako hitsahan'lah ahoana? Ka reniko izy f'efa maty e! Tsy mahare n'inon'inona intsony ne io e! Na zany aza ko! Ka inona ankoatr'izay ary elah no azo atao ka? Sa velesina amin'ny bois rond? Toa misy mantsy eo ivelany eo. Aa aa aleo zany hitsahana ihany de mba elah no manao azy a! Za ndray rangahy ty marikoditra miaina an'izany hoe velesina amin'ny bois rond zany mamako. Hum andraso ary aloha fa hiakatra eto ambony fandriana aho e! Ahofy ataovy mahitsy tsara. Ialahy ve mbola tsy nijery catch e? Ao. Hory ety e. Tazomy tsara amin'izay mba tsy hihetsiketsika a. Aa eo ary e, eo amin'izay ary e. Ary aleo amin'izay tsambikinako mafy. Oay, ny hazon-damosiny angamba izany reko mipoaka teo izany. Oay! Hitan'lah zay e. Zay dia nitsotra. Ao fa ny tanany sisa. Hory ety e. Aa mba tsy ho sarotra kosa angamba ny manatsotra an'io tanana io ka. Andraso rangaha hidina moramora ka ee Oy! Tena mafy be ty a! Tsy maintsy ampiasana hery koa angamba. Ee, somary hitsahana ihany aloha eto amin'ny sorona e! Dia terena hidina amin'izay. Eny arako. Zay! Oay! Nihidy vazana be mihitsy elah vao nahatsotra ny tanany a! Marina raha tsy ny taolam-panavy mihitsy le reko nipoaka be teo iny. Ha! Mafy kosa aloha ny nantsahan'i Lazo teo ka! Taolam-panavy hoe? An! F'inona ity izany taolam-panavy? Le taolana kilavalava eo amin'ny soroka mampitohy ny taolan-tratra amin'ny rangomaina iny letsy izany a! Rangomaina? Fa elah ty ve gasy sa tsy gasy e? Rangomaina izany a, io taolam-pisaka eo andamosin'lah io, eo andanin'ny soroka anakiroa. Ee, hay ve e! Vita ity fa aleo amin'izay angamba isika hiroso amin'ny fanadiovana ny manodidina a! Dia avoay ihany koa ilay kirovitra ao hananganana trano heva mba hialokalofan'ny mpamangy e! Ary hay voahitsaka an'ireo mirahalahy tato ihany izy? Angaha tsy raharaha be vao vita e! Ty maso miriry be ty angamba no aleo tadiavana hevitra ry reto a! Gasy Andraso aloha ka voro-damba nampialana amin'ny maso fa na ny mpamangy aza ve tsy hilefa vao mahita an'io? Ataovy re izay hitanao fa mety e! Ary johary tokoa ve hoa efa nampandrenesinareo e? Eny tokoa a! A, andraso kely hoe jereko le numéro niantsoany ahy teo. Allô? Zandry, i Teo ihany ity e! Efa aiza izao se io? Hay ve razoky e! Efa hiditra an'Antsirabe izay izao ka! Misedra olana ara-teknika matetika fotsiny ilay fiara dia izay no mety hataraiky ahy. Fa misy inona? Se angaha no any an-tanàna? Ahoana re ny fomba ilazako azy e? Fa misy inona e? Zao e! Maty letsy mama, tsy namantsika intsony izy e! Ah! Maty hoe mama? Zany e! Fa inona anefa no nahafaty azy e? Dia oviana? Mety ny fiakaran'ny tosi-drano matetika iny angamba ko. Fa angaha hono dia tsy mba nisy nanara-maso mihitsy ny fahasalamany e? Ka rehefa tapitr'andro lesy n'iza n'iza dia izay ny aminy a! Iza moa no azontsika omena tsiny amin'izany intsony e? Mama a! Andray! Ny fahatongavan'ny lasa iza no andrasana dia alevina am-pasandrazana izy e! Ny razana rahateo mantsy tsy azo tehirizina maharitra intsony. Mitenena fotsiny rehefa ho tonga ao Fianarantsoa fa andefasanay olona hitsena e! Zay fa aty an-tanàna mihaona a! Mama, dia tena maty koa ve ianao e? Tsy mampino ka! Izay izany aho vao tena tena hoe kamboty e! Dia tena kivy aminao aho ry Théo a! Raha mbola tsy miova amin'izao toetranao fahatsora sy tia kely izao ianao a, dia tsy handry am-piadanana mihitsy ny fanahiko, ary raha ny rangolahy aza tsy hanaiky hanarona ny nofoko. Mama, f'inona no tadiavinao e? Aa, aza anaovana fijery masiaka toy izao aho fa matahotra ka! Rango maina sa taolam-panavy? Rango maina sa taolam-panavy? Aa, miala amiko ianao ry mama fa matahotra aho ka! Aa, aza manatona ahy hoa! Aza manatona fa matahotra aho ka! Film ity mahazo anao ry Théo a! Aa, fa aiza moa isika izany e? Ohatray! Ato am-piandrasana fatin'i mama re e! Hay tokoa moa! Aty ny kafe ary e! Toa efa matory am-pitoerana fotsiny mantsy ianao. Mbola tsy ao mihitsy ange ianao izany e! Ka nanofy ratsy be anie za teo ry Viva e! Nanofy an'i mama tamin'ilay za rendremana teo iny. Nanofy an'i mama? Hum. Hoe ahoana ry Théo? Ka nibedy ahy izy e! Avy eo nampisafidy ahy hoe rango maina ve hono sa taolam-panavy? Rango maina sa taolam-panavy? Eny hoa dia izay foana no naverimberiny sady nanantona ahy izy. Mba inona koa izao ny hevitr'izany? Eh, avy eo aloha re izany ho any e! Andeha hisotro rano kely any an-dakozia mihitsy aloha ka! Sady hanararaotra ho any amin'ny trano fivoahana. Eny ary ko! Izay izany ilay hoe sady mampiditra no mamoaka! Aza manao izay hampiomehy amin'ny fahoriana eo kosa ianao ka! Oay! Maty aho mama ah! Fa inona koa ary napiaka an'i Théo teo? Andraso aloha e, jerena any. F'inona indray ilay zavatra nidoboka be teo ry Vivy a? Théo ry ry Doara a! An? Io, io mitsara afovoan'ny tohatra io izy. Ohatra e, naninona koa raha Théo le? Mety mbola remindreman'ny torimaso angamba dia tsy nahatsinjo tsara izay tokony hasiany ny tongony. Loza ity marina. Andraso e! Oay! Tena tsy mahatsiaro tena ity. Dia atao ahoana izao ka? Olona be kibo be ve ho zaka ry Doara a? Mba hakao rano mangatsiaka aloha e, any an-dakozia vetivety ange ry Vivy azafady a! Eny ary e! Raha Théo a! Raha Théo ô! Voaza letsy fa inona ary ity? O raha Théo! Théo! Kay! Kay! Ohatra e! Io kosa efa nahatsiaro ka! Eh! Ka manahoana ry Théo zao a? A! Ty aloha ny rano mangatsiaka sotroy. Ohatran'ny hitako tsy mahazo aina mihitsy ialahy. Doara! A! F'inona no ataoko eto ry Tia? Ka nianjera tamin'io tohatra io nareo k'inona indray ary? Nianjera tamin'ny tohatra? Eny hoa! Ah! Izay tokoa vao tsaroako. Be loatra angaha no nisotroina? Aa! Nisy zavatra vohitsako izay lesy teo dia izay no nampibolisatra ahy. Zavatra? Inona Zavatra inona izany ry Théo? Tsy haiko aho fa ohatran'ny zavatra malamalama izay ilay izy e. Tonga dia nisolifatra nitety ny zana-tohatra ny lamosiko rehetra vao nahitsaka azy. Kay! Tena manaintaina be izy izany a! Izany ve? Dia ato amin'ny foto-trandroko ato koa lesy e! Manina mafy raha tsy tapaka mihitsy angamba izany taolana izany ao amin'ny foto-tsandriko ao ka! Mety ny taolam-panavinareo angamba izany tapaka izany. An? Taolam-panaviko? Eny hoa! Oay! Tena izay raha nampisafidianan'i Mama teo hoe rango-maina sa taolam-panavy. Izay foana tsinona no naverimberiny. Dia mety misy ifandraisany va re e? Aa, tokony jerena ihany izany zavatra nampisolifatra anao izany sao dia havolon-kafo eo ka! Eny tokoa a! Kanefa aiza eto amin'ny manodidididina eto? Ohatran'ny tsy misy n'inon'inona tokony hampianjera akory a! Andraso aloha fa ohatran'ny misy zavatra voatsindriko ato ka! Sady ohatran'ny mafimafy izay ilay izy. Eo tokoa e! Kay! Moramora ihany letsy a! Hay! Io! Io tokoa! Inona? Ary inona koa izy izany? Toa Oay! solonify! Tena solonify tokoa! Fa solonifin'iza koa tony mitonatonana mampianjera olona ity ty e? Eny hoa! Mamosavy olona fotsiny io. Mpamosavy ahoana koa e? Ka raha tsy mpamosavy ve ry Doara miatrapetraka solonify aty ambavatohatra ity a? Ka mety mamo ny tompon-ko. Ireny mantsy hono no toa hoe faly amin'ny fahavoazan'ny sasany. Ka ohatra hoe na mety hoe mpamangy koa dia mipitika teo ohatra ny solonifiny e? Izany koa ve dia mitombina aminao e? Asa! Ity izy koa aza toa mbola mando be ko. An? Ao hoe tsy lovina tsara? Aa aza avadibadika fa mahatsiravina ka! Fa, fa, oay! Tsy, tsy solonifin'i mama ve hoa ty e? Ee, tena le azy mihitsy ty! F'inona aloha no mahatonga an'lah hiteny an'izany e? Aa, azy ty fa fantatro tsara letsy ny solonifin'i Dia mama. tamin'ny fomba ahoana ary izany no nahatongavan'io teo ka? Aa, izay indray aloha no tsy dia haiko a! Fa angaha moa izy iny tsy tany am-bavany foana e? Aa, ailio tany io dia andao hiala eto amin'izay ka! Marin-koditra tampoka teo koa mantsy za zany. Inona ihany ary no mbola hanatonatona ny doaran'io razana io e? Mitady raharaha ohatran'ny rainizafy ireny eo. Za manokana aloha tena lasa matahotra ka. Indrindra moa fa tao aorianan'ilay nanjo an'i Théo teo. Mama, mety mitombina tokoa ary ve ny eritreritro e? Hoe misy zavatra tianao hampitaina aminay? Sa ve tsy nahafaly anao ny zavatra nataonay? Andriakako o! Miarina marina le razana dia miala koa le lamba manana. Mama! Mama! Mifona mama! Mama! Mifona e! Io ary le fanahiako. Vaky nandositra daholo marina ny mpamangy sy ny mpiandry faty. Natsipin'ny olona hatramin'ny kaopy fisotroana kafe. Ao eto koa ary tongotro a! Tsy nisy razana mbola afa-nihetsika izany intsony ry zareo a! Niverina nikaikitra indray angamba ilay hozatra noterena nahitsy teo iny dia izay no nahatonga an'iny. Dia aiza daholo koa ary ry zalahy teo mba asaina manitsy an'io razana io fa za tena efa tsy afaka intsony ka! Mivoto be mantsy ilay foto-tsandriko nianjera teo. Marina mafy aloha ry Théo raha mba hisy sahy hiditra ao amin'io efitra io intsony a! Humm, tena tsy raikitra intsony se a! Tsy maintsy iantsoana olona mahay manambitamby razana araka ilay teniko ihany angamba izay vao mety. Manambitamby ahoana e? Aa, andao mihitsy aloha hatory fa tena reraka tsika ka! Zao za vao tena resy lahatra fa mpamosavy le reninareo marina e! Inona? Ka aiza koa no misy razana hiarina tsotr'izao fotsiny eo? Ny solonify aza moa tonga teny ambaravaran-tohatra rehetra teny. Hum! Ny fahafaham-baraka moa tsy lazaina intsony e! Le izy nitsamboatra tampoka alina iny koa no tena lozako. Tsy nisy sahy nidikiditra tao intsony ny olona. Ny tena henjana dia ity razana tsy mety hitsotro ity e! Eny tokoa. Efa inona no tsy natao fa ee! Efa nifandimby niresaka taminy teo daholo izao olona milaza fa mahay miresaka amin'ny maty izao fa ee! Nanaovany be marenina fotsiny. Fa rehefa nataoko tokoa fandinihana dia izao e! An? Hoy mantsy Doara teo hoe efa nifandimby teo daholo izao olona rehetra izao fa tsy nisy nenoa. Ee! Nareo telo mianadahy zao no mbola tsy nanandrana a! Ka hoy aho hoe maninona moa raha andraman'ny iray aminareo telo mianadahy resahana sy tambatambazana ohatra izy e! Mba tsy hanao toy ireny intsony. Izany le ty Rateo a! Mino aho mantsy fa raha nareo zanany no miangavy a! Dia henoiny. Amin'izay koa anie mba tsy ataon'ny olona resaka toy izao intsony tsika e! Fa za kosa aloha aa tsy hanantona azy intsony mihitsy aa! Raha tsy hoe amin'ny famonosana sy ny filanjana ary ny fandevenana angaha? Mandeha amiko nareo raha te ho miresaka aminy any Rabazoto a! Nareo aza miteniteny foana sy minomino foana ohatran'izany e! Efa hita hoe razana ka mbola resahana ihany hono mitapitapitra. Ka avelao hivitirika eo ary ny mason-dreninareo e! Dia io razana voky io koa no fonosy sy aleveno. Aa! Leo be an'izany resaka izany koa ka! Avelao izy ho eo. Efa izay tiany foana koa anie no natao hatramin'izay ka aleo izy amin'izao fa izay izany no tiany e! Izay tiany ihany io. Mba mafy etiko nareo mirahalahy reto ka! Ny olona aza mba efa mikaro-bahaolana. Hum! Aleo Claudia zany no resahako rehefa tsy mety any nareo e! Hum! Hoe hiresaka amin'ny fatin'i mama ve? Ie! Tia eto raha ho azonao amin'izany iny. Sady izy aza angamba zay mbola matory be ko. Ho hitantsika eo e! Oay! Tena feon'i Claudia zany mic zany a! Inona indray ary zany zareo a! Andao vonjena haingana ry reto a! Tsia! Hay resaka nofy no nampiorakoraka an'i Claudia teo ko! Nanofy mitovitovy tamin'le anah zany hono izy ko! Nanofy an'i Mama e! Ary teniny tamin'ny fotoana nifamalian'izy Claudia hono no naverimberin'i Mama tao anatin'le nofy. Tsy mbola nahita an'i Claudia nipararetra fatratra ohatran'iny kosa aloha e! Marina e! Saika nody mihitsy aza anie ikala raha tsy voasakana teo e! Fa lasa aiza tokoa aloha izy teo e? Aa! Ohatran'ny nihodinkodina teo izy dia avy eo nanantona an'ilay razana indray. Nanantona ny razana? Ie. Andraso tokoa e! Ndrii! Ary toa io mifokofoko eo am-pototry ny razana io tokoa? Efa ho lasa koa angamba ity ko! Aza miteny an'izany nareo e! Nareo aza tsy mahasahy manao toa azy akory. Ary maninona indray koa ity razana an? To oh Rateo a! Ohatran'ny mihetsika ange ity izy izany e! Sa ve ny masoko no mamorona? Hitanareo ve io e? Hitanay io ka! Miha-mitsotra lesy ilay razana Ary naniry tena ihany koa. Jereo! Jereo fa nikipy ny masony roa. Hum! Tena lalina izany marina a! Tena sambako teo amin'ny fiainako aho nahita tranga toy izao ka! Eto tokoa aho vao mandinika ry zareo a! Aa! Soa dia misy ifandraisany amin'ny tenin-dravoahangy reninareo taminareo tsirairay avy fony fahavelony aza izao. Hoe ahoana? Izy rahateo efa fantatsika hoe masim-bava izay ihany mantsy. Eny ho'a dia ahoana? Ka raha ny tantarain'i Claudia tamintsika teo mantsy dia hoe namerimberina taminy mama fa tsy hikipy ny masony raha tsy miova Claudia. Dia iny izy iny tsy nety nahirina iny mihitsy raha tsy hoe vao tonga saina izao Claudia ka nifona. Aa, za aloha tsy ho resinareo lahatra amin'izany na rahoviana na rahoviana mihitsy ry Vivi a! Amiko rehefa maty dia maty. Tsy misy hoe ahoana na ahoana, fa matoa le razana mihetsika toy ireny dia ny taolany no efa tsy mandeha amin'ny tokony ho izy intsony tamin'le izy noterena hitsotra fotsiny ka! Eny e! Mahazo mino ianao Théo mahazo tsy mino a! Fa zay ny ahy no tsapako. Masim-paty ilay ramatoa io! Fa mbola aiza foana ary ty Rajoary e? Marina raha tsy efa ho hariva ihany ity ny andro. Efa vitako iny ny fotoam-pivavahana ho fanaovam-beloma farany azy. Efa hiditra any Fianarantsoa mihitsy hono izy araka ilay telefaonina nifanaovanay teo e. Sa aleo aloha hampandikaina azy daholo ny zafikeliny alohan'ny hampidirana azy anaty vatapaty ka. Alaivo daholo ny zanakareo e! Aiza i Eliana teo re ry Vivi a? Lasa aiza angaha moa izy teo? Aa! Omeo aty aloha Edo e! Tena tsy ho tonga intsony ngamba i Johary ka. Aleo izy hanenjika antsika eny am-pandevenana ka. Mbola ho lavitra sy mideza tsinona ny lalana ko. Ee, sady efa tafiditra am-bata koa io ny razana e. Ka ampiakaro ambony fiara amin'izay ary dia andao hanainga e. Andao ry zalahy a! Ao e! Andao zalahy! Vatao e! Vatao amin'izay e! Oadray! Tena Inona e? tsy zaka bataina ity izany ka! Fa tsy zaka bataina ahoana koa le ty a! Mavesatra be le vata raha Théo a! Tena tsy mihetsika mihitsy ty. Ohatran'ireny hoe milanja aman-taoniny ireny izany le razana ko. Ka ampio roalahy e! Ao! Tena tsy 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 mihontsina mihitsy ty e! Fa ahoana koa ary izao? Ary sao dia asiana toaka kely? Fa tsy johary ve ty mihazakazaka ity e? Izy tokoa. Mama! Mama! Mama hoa! Oay! Mama! Nandohalika mafy izy sady nanokatra ny vata-paty. Mama! Lazanao ve zao mama? Aoka re izay ry Johary a! Efa vita ny adidiny e! Marina letsy izany ry Johary a! Sady ho alin'andro any an-dalana any isika raha izao no mitohy fa andao amin'izay handeha ka! Efa aty aho ry mama a! Efa aty aho ilay nandrasanao ka andao handeha amin'izay e! Aleo izy ampiakarina ambony fiara amin'izay ry Johary a! Eo ary, eo ary saromana amin'izay ny vata-paty e! Dia ao ampiako nareo hampiakatra azy. Oay! Toa lasa mora mibataina tsy toy ilay teo. Oay! Mahagaga izany a! Tena tsy nisy dikany akory e! Fa ahoana marina ary izao? Hono tokoa ary Johary, nisy zavatra nolazain'ny mamanao angaha toa tsy afaka ao am-bavanao ny hoe efa ity aho? Namerimberina matetika an'izany tamiko tokoa izy ry Viviane a! Tsy hihetsika teto aho raha tsy tonga ianao, hiandry anao foana aho, zany an! Dia izay no ambeti-teniny tamiko. Mbola tonga tany amiko izy tao aloha kelin'ny fotoana niantsoako anareo iny hoe efa eto Madagasikara aho. Tonga tany aminao? Ie. Mistery e! Tsy haiko ny manazava azy. Mety eny am-borohany angamba ilay hitako na tsy haiko. Nefa indrisy e! Efa ny vata-mangatsiakany kay no niandry ahy taty. Ary tsy zaka mibataina anie izy raha tsy tonga ianao e! Izany hoe ianao ilay nandrasany. Mety ho izany tokoa ve? Tena resy lahatra amin'izany aho ry Johary a! Ary efa betsaka ny zavatra nahavariana nitranga hatramin'ny fotoana nahafatesany an! Aleo any anaty fiara tantaraiko anao e! Hay ve ka nisy an'izany fisehoan-javatra rehetra izany e! Eny re ry Johary a! Za zao vao tena mino fa sady masim-bava no masim-paty ilay reninareo. Humm! Misy teny nolazainy indray andro izay koa ry maman'i Edo a! Asa na mety misy ifandraisany amin'izao trangan-javatra rehetra izao angamba. Hoe ahoana ry Johary? Hoy izy indray andro izay hoe. Raha sanatria ity fotoana andalovan'ity tany ity dia fantaro fa efa hitsaratsara ianao. Fa ireny zokinao ireny kosa raha tsy io amin'izao fomba fisainana izao dia hahatsiaro ny tenany mandrakariva mandra-panenina ny hahatonga saina azy. Hay ve niteny an'izany izy e! Rariny raha hitranga izany izao rehetra izao an! Théo anefa tena tsy mety mino mihitsy. Eto no tonga ny fiara farany zareo a! Tsy maintsy mivoaka ny fiara zany tsika. Ah, efa ity eto ny fasana e. Fa ahoana? Nankaiza raha teo no mifombafomba e? Efa io izy ka. Eny fa miantsoantso ra-dadatoa. Mampiomana an'ireo razambe ao am-pasana handray an'i mama. Dry, fa mbola misy inona indray ary e? Tena tsy mety misokatra ny varavaram-pasana raha Théo a! Tsy mety misokatra? Fa tsy mety misokatra ahoana indray e? Aa, kapaoty eo daholo mihitsy aloha ireo zavamaniry manoloana ny varavaram-pasana ireo e! K'efa manadio mihitsy ange ry zalahy ao e! Nga tsy hitan'lah ireo e? Shh! Mandreraka. Efa hilentika ry ny masoandro kanefa tsy hita ihany izay varavaram-pasana. Tena mbola tsy nisy ohatr'ity a! Lasa aiza tokoa moa Théo teo? Ha? Tena misy resaka tiako atao aminy mantsy ka. Itsy mifampidinika amin'i Ringahy Radadatoa itsy izy e! Andraso aloha atonoko eny mihitsy ka. Théo, avy vetivety ange ianao e! Misy indray e! Théo a, mila mifona amin-dreninao ianao. Raha tsy izany dia tsy hisokatra mihitsy io varavaram-pasana io fa dia hiahaka eto isika na hisasaka aza ny alina a! Hifona ahoana koa re ry Vivy a! Izany e! Na ireny trangan-javatra hatramin'ny fotoana niandrasana azy ireny aza ve dia tsy hahatonga saina anao e? Na ilay masony nirina ho azy taorianan'ny fahatongavan-tsain'i Claudia iny fotsiny aza, sy ilay razana tsy zakany bataina teo raha tsy tonga sy niresaka taminy Johary. Izaho indray le hoe miresaka amin'ny faty. Raha tsy izany dia hoe manambitamby. Hehe aho e! Ka tsy maintsy miresaka aminy ianao na tianao na tsy tianao e! Tadidio tsara ilay teniny taminao ry Théo a! Raha mbola tsy miova amin'izao toetranao fatsora sy tia kely izao ianao dia tsy handry am-piadanana mihitsy ny fanahiko ary na ny rangolahy aza tsy hanaiky hanarina ny nofoko. Niresaka rangolahy taminao anie izy e! Dia izay no mahatonga ahy hilaza hoe sao dia mifona anao ary ny vahaolana e! Ô ry Théo a! Efa betsaka anie izay fahafaham-baraka azontsika izay e! Aleo dia tavam-bahaolana izay mety ho voavaha ka. Ka zao aza. Ahoana anefa raha mifona aminy tokoa nefa tsy misy vokany akory? Raha tsy mbola mety hisokatra ihany ohatra ny varavaram-pasana dia ahoana ka? Tsy hay mantsy na ny razanao no tsy mety mandray azo, tsy hainao anie izany e! Ka raha avy any am-ponao tokoa anie ny zavatra lazainao eo dia tsy maintsy hihaino anao izy e! Ary maninona moa ianao no mino hoe ny razanao am-pasana no tsy mety handray azy e? Kanefa ianao mandà hoe tsy azo resahana izy? Izany ve tsy efa asan-devoly ry Vivy a! Humm, tsy afeniko aminao aloha ry Théo a, fa na za koa aza nieritreritra an'izany tany am-boalohany. Ary efa saiky nino koa aho hoe mpamosavy ilay reninareo. Dia izay anie no mahatonga an'izao zavatra rehetra izao e! Fa rehefa tena nandinika aho dia nahatsiaro fa hay moa manan-kasina ny razana amin'ny maha Malagasy antsika, indrindra fa ny ray aman-dreny. Ka na hino tsika na tsy hino dia tsy vao izao no nisy tranga toy izao ary tsy angano fa tena nisy. Eny ary e! Aleo fa ho andramako ary. Aza atao hoe andramana izany fa tonga dia ataovy e! Jereo anie e! Ny mpandevina koa ireto efa mimenomenona be daholo, tezitra mihitsy aza. Humm! Mamo ô! Mety fanasazianao anay tokoa ve izao zavatra rehetra izao e? Dia mbola mare tokoa ve ny maty e? Toa sarotra inoana a! Fa raha mare tokoa ianao dia aza saziana intsony izahay e! Mifona aminao fa hanova ny famindrako amin'izay manomboka izao. Hiezaka ny tsy ny diako mba ho tonga amin'ilay nirinao tamiko e. Misokatra ihany le fasana ry zalahy. Tena hafahafa ty a. Tena zay hery zay. Andry akaiky eo, oay! Tena nisokatra moramora tokoa ny varavaram-pasana. Lalina izany marina a! Dia nanaiky hanarina ny nofin'i mama tokoa izany ny rangolahy rehefa tonga saina teo ô! Ela ny ela marina fa nisokatra ihany ny varavaram-pasana a! Veloma mandra-pihaona ry mama malala. Mba atolory kely ahy hoe le tady lavalava teo iny ry Johary e! Ity ve izany e? E, iny e! Hah! Ary ahoana koa izany ataonareo izany Razoky a? Amin'inona io ka? Ity vata-paty tiako. Maninona an'se indray hono io vata-paty efa tsara fatotra eo ambonin'ny fiara io ka? Tsy dia fomba loatra ange ny manarona vata-paty toy io rehefa avy nandevina e! Tsy mba itenenako hoe tsy fomba mihitsy ary. Tokony mba nahohaka ilay sarony farafaharatsiny ko. Za indray sesy ny finoanoam-poana a! Honohono zany fa tsy tena izy letsy a! Ianao ve razoky dia mbola tsy resy lahatra ihany taorian'ireny zavatra niainantsika mianakavy ireny a! Hoe misy ary betsaka ny zavatra lazaina fa tsy mitombina, na heverina ho finoanoam-poana kanefa dia mihatra. Raha ny tena marina aza ange Tsy fomba mihitsy ny mitondra vatapaty mody e! Satria lasa mitondra loza mody isika. Fa ity moa vatapatin'ny fiangonana ka tsy maintsy averina, tsy ho fanomezan-tsiny loatra. Efa voafatotra sady efa voageja tsara ange zao reo entana ireo e! Miampy ny vatapaty, ka tadiavin'i se atao ahoana indray ary e? Sa se hamaha ny fatorana dia hamerina hamatotra azy ireo indray? Sady miakara koa fa aza mihazohazo eo fotsiny letsy e! Maika hody ny olona! Tsy maninona izany io e! Eo am devant sisa malalaka e! Efa feno daholo any aoriana any. Mba moramora ihany ianao razoky fa somary miolakolaka ange ny lalana manomboka eto e! Ny andro rahateo efa maizina. Aza manahy se fa za ange efa mivezivezy amin'ity lalana ity e! Efa vitako tsianjery ny fihinanana tsirairay amin'ity lalana ity. Na dia izany kosa aza e! Oay! Inona koa io zavatra mainty be nipoitra tampoka teo afovoan'ny arabe io? Eny tokoa fa velona mankaiza izany fiara izany Razoky a! Tandremo! Tandremo! Fa inona koa mampisamboatra anao tampoka teo e? Ah, marina raha tsy ela nampaka lalan-drivotra a! Vevy a! Fa aiza moa za zany e? Fa. Fa mbola manonofy ratsy foana koa ve ianao ity hatramin'izao e? Mbola tsy ao tsara mihitsy ve ny sainao ry Doara a? Marina izany, nofy ratsy tokoa. Ah! Saika ratsy iny marina. Dia mbola misy idiran'i mama ihany ve hono sa ahoana? Aa, tsy nisy azy intsony ka. Ilay diantsika hody iny no azoko nofy hoe tamintsika nandeha nody omaly alina avy nandevina iny hono nisy omby miloko mainty nanapaka tampoka ny lalana. Tsy fantatra hoe avy aiza ny nipoiran'ilay omby a! Nivily niala an'iny avy hatrany ny reflexe-ko. Hay ady lalim-be no niandry antsika tao ankavanana ka latsaka tany ny fiara. Tena loza raha ireny no tena nisy ko. Nofy marina. Iza koa moa no mbola handroaka omby amin'ny andro alina e? An? Ka zay ange no maha-nofy azy e! Fa na izany na tsy izany, tena henjana ihany iny fandevenana iny ka! Tsara levenana moa iny maty na dia saika nahitana angano aza. Misy ho tantaraina hoy ilay vao nahitsy izay. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao tamin'ity herinandro ity. Rangomaina sa taolam-panavy? Rangomaina sa taolam-panavy? Diam-peniny itokiana Natoky Gérard Rabemanantsoa. Ireo mpilalao, Miony, Louise, Gaston, Alain, Jacquies. Mpandray feo, Johary Sitrana Andriantsarafara. Gasy.